robuste, unique, gamme complète et pièces de rechange, outillage, pince, clés, tournevis, perforateur, marteau-piqueur, masse, groupe électrogène et équipement de sécurité, matériel électro-portatif et accessoires, perceuse, meuleuse, ponceuse, scie électrique, outils de mesure, électricité, jardinage, tondeuse à gazon, Ingeco, disponible chez Quincaillerie Fibassom, Majengabé 17 rue de la République. Fibassom vous présente Niveau Vau. Raha maso tanteraka ny fivezivezeny vahiny ao amin'ny fokotany an-tany Masady raha ny nambarany se fokotany. Entam-barotra maromaro no naory ny ekipa ny BMH nandritra ny fidinana fotony nataony izy ireo anio maraina. Namerina nanao fitsirina ny tompon'andraikitra avy anivon'ny sampandraram-paritra ny varotra sy mifanjifana eto amin'ny faritra Boeny no jerena manokana teto ny vidim-bary. Misy ny fitaraina ny be antitra noho ny tsy fahatongava ny fisotrondronono eny amin'ny banky izay tokony hangalana izany. Tondra fanazavana mahakasika an'izany ny tompon'andraikitra eto amintsika. Ireo no santionam-baovao arahanao eto amin'ny radio telenakay any Zoma fa 17 Mars 2024. Ankafaliana tompoko lahy sy tompoko vavy no iarana amintsika amin'ny alalan'izao fotoany fampahalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay izao amin'ity antoandro ny Zoma fa 17 ny volana Martsa taona 2024 ity. Miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy manasanao mpanajana naraka hatramin'ny farany ny antsipiriam-baovaontsika eto amin'ny RTN. Vaovao eo amin'ny tontolon'ny varotra vetrany no entintsika anomboana ny fotoana nisy ny fidinana ifotony izay nataon'ireo tompon'andraikitra avy eo anivo ny sampandrarany varotra eto Mahajanga. Omaly no nanaovana an'izany teny amin'ireo tsena lehibe izay misy eto Mahajanga. Fidinana ifotony misy ny fijerena mikasika ny vidinentana izay misy eto Mahajanga. Ialana amin'ny mety fanararaotana amin'ny fampakaranentana izay ataon'ireo mpivarotra ireo izany. Krepera ny anjafy. Nidina ifotony teto amin'ny tsenan'ny Mabibo, tsenan'ny Marolaka ary tamin'ny tsenan'ny Morafeno. Ny veonivo ny bureau mpatry ny varotra sy ny fanjifana na raha ny mpitandro ny filaminany. Mazava azy fa ny vidinentana amin'ny ankapobeny ny vary indrindrandrindra amin'izany ny jereny. Teo ihany koa ny fijerena ny vidinentana filan'ny mponina amin'ny andavanandro. Tsy karitra teto fa nisy amin'ireo andian'ny mpivarotra maromaro manararaotra mampiakatra ny vidim-bary. Raha ny tokony ho izy mantsy 900 ariary ny kapokany vary amin'izao fotoan'izao. Hoy ny veonivo ny talepatry ny varotra sy ny fanjifana. Noho ny fahatsapana io tsy fanarahan-dalàna nataon'ny mpivarotra sasantsasany io, betsaka amin'izy ireo nomena taratasy fiantsonina ahafahana manarina azy ireo amin'ny vidinentana tena izy. Ankoatr'izay, nomena toromarika ihany koa ireo mpivarotra amin'ny tokony takian'izy ireo ny faktura ny entana vidin'izy ireo any amin'ny grossiste. Ny fanapahan-kevitra ny raisina androany tompoko dia nizarana kahier zareo rehetrarehetra izay mpamatsy avy any ivelany ahafahana mamaritra hoe ohatrinona marina ny prix akanjareo avy any. Isoroana izay mety ho fanararaotana avy amin'ireo collecteur na hoe mpamongady eto Mahajanga. Amin'ny ankapobeny dia mananontany eo amin'ny 6 alina ka hatramin'ny iray hetsy ny prix tonga amin'ny camion eto Marolaka. Noho izany dia tsy tokony fanalavitra loatra amin'izany ny prix vidianan'ny mpanjifa. Mba ahafahana manara-maso an'izany ny fepetrany raisinay dia araka ny voalazako teo. Nizarana kahier zareo, entanina koa moa zareo mba izara faktura ireo collecteur satria tsy vitsy amin'izareo no efa manana patente. Dia tokony izara faktura amin'ireo grossiste izay ivarotan'izareo an'ireo entana satria izay ihany no ahafahana manara-maso hoe ohatrinona marina ny vidinentana miainga avy amin'izareo. Ity mpivarotra vary iray ity dia nilazany zava-misy marina hitany teny amin'ny parkage régional. Eny mantsy izy no mividy vary avy any Marivoay no tsenainy eto. Vidiny amin'ny sarany efa mahazatra, saingy misy amin'ireo mpividy vary sasany
minia mampiakatra io vidim-bary io mba tsy azahoan'ny sasany vidiny vary araka ny tokony ho izy. Naka ny vary io zany dia sankaiziny mangalako azy fanarana azy tokony zany. Dia teo ny eo ihany tonga dia misy tonga hoe alao alaiky 627 vary. Fa aiza nangalanareo le vary? Dia aiza nareo makazo eto mahajany? Makazo personnel io mangalana azy. Lapitola avy any tsy mangalana azy. Ny tanjony biran paritry ny varotra sy ny fanjifana eto Boeny sy ny tompona andraiky mpanjakana dia tsy isian'ny fiakarany vidin'entana amin'ny fanararotana ny vahoaka ny Mahajanga mandritra izao vanim-potoana ny coronavirus eto Madagasikara izao. Vonogno zany zahay ny anaraka ny ara-dalàna ary hanentana ny namana miara-miasa mba hanaraka an'izay le fepetrany raisina zay. Eo amin'ny vaovao ara-pahasalamana kosa indray eo amin'ny pejin'ny fahasalamana raha ny maromarina kokoa mifandraika amin'ny tontolon'ny varotra ihany koa izy ity. Nisy ny fidinana ifotony izay nataon'ny mpiasa avy eo anivon'ny BMHS eto Mahajanga. Nidina ifotony izy ireo anio maraina teo nanatanterahana izany nijery an'ireo mpivarotra ireo izay varotra tsy misarona sy tsy ara-pahasalamana teny amin'ny sisin-dalana teny. Tsara ihany ny mampatsiahy fa efa nisy ny fanentanana sy ny fampafantarana izay nataony tompon'andraikitra avy eo anivon'ny BMHS Omaly mikasika an'ity fidinana ifotony ity. Nampiatra avy hatrany izy ireo ny sazy ho an'ireo izay tsy misarona ny sakafo amidy sy tsy ara-pahasalamana ihany koa. Aldora Kotoarlala. Naorina avokoa ny sakafo rehetra navarotra teny amoron-dalana ka hita fa tsy manaraka ny fenitra ara-pahasalamana izay napetraka nandritra ny fidinana ifotony nataony ekipany BMH eto Mahajanga. Any zoma fa 17 mars 2024 no nanaovana io fidinana ifotony io ka teny amin'ny bazary mabiby sy ny manodidina no nanomboana azy. Zao moa no natao tsy hoe voalohany efa nanao foana zay ho an'izay efa naoronay fa noho ny fanentanana efa natao dia zay raha mbola nanentana hoe ho avy izahay dia izao le fotoana matona orona dia fiarovana ny fahasalaman'ny vahoaka eto tampon-tanàna Mahajanga. Zany hoe anisany ataoko hoe fiarovana ho an'ny fahasalamana amin'izao aretina Covid 2019 zao dia marihana fa virus le izy ary mipetaka any amin'izay rehetrarehetra ipetahany eny nefa hitatsika fa amin'ny alalan'ny tivava anatin'ny orona any maso no idirany ilay virus. Zany hoe rehefa misy sakafo sanatry zany ipetahany ilay virus dia mazava ho azy fa tratran'le aretina zany isika. Mety miteny hoe efa tonga vely coronavirus vao manao an'izao tsy dia zay. Raha mijery ny programme ny travaux annuel-nay BMH dia efa anisany ary tara kely ary izahay fa normalement tokony efa tamin'ny février efa nanatanteraka an'izao zavatra zao. Dia zay zany no antony anaovanay zao fidinana zao ary tsy hijanona tsony izahay, tsy androany, tsy rariva, tsy rapitso fa tena efa asanay BMH zao zavatra ataonay zao. Nitondrany ny tompon'andraikitra fanazavana ihany koa teto ny fampiasana ny vitrine ho an'ny mpivarotra. Ny vitrine tokony ho hita zany dia tokony sarina tanteraka. Zany hoe manoloana ny amin'ny ilany ary na ao aoriana. Zay ny antony nanorenanay ny vitrine sasany hoe misy vitrine rehefa naorina dia tsisy valany satria aty ariana aty mbola babangona be eo. Dia mbola tafiditra ihany zany microbe sy ny virus dia tsy maintsy naorinay zany reny misy vitrine eo anoloana nefa aty ariana babangona. Eo koa ny rano zay tsy misy mihitsy rano tokony anasana tanana amin'ireny toeram-pivarotana reny zay koa zany anisany nanorenanay an'ireo sakafo zay amidy ireo zany. Tsy misy ny anasana tanana, tsy misy ny anatan'le fitaovana fa dia eo ihany navadibadika eo
fanetanana koa atsika re atsika mpanjifa atsika mpihinana e avy amintsika koa nge mahatonga an'io hoe atsika mihinana foana dia mieritreritra zany le mpivarotra fa mety ny nataony mba tokony mba hakafepetra atsika rehefa tsy misarona dia aza vidina aza hoanina mandehana amin'le toerana ary fomba misarona fa azo antoka fa mety adio zay mbola mety koa ia mbola mety adio indrindra moa tsy misarona zay mifanetanana fa ho atsika mpanjifa mpihinana koa zany mahatonga an'io tsika mividy mihinana dia velon'le olona fa mety ny ataony hitoy ny fidinana fotony ataony ekepany BMH eto Mahajanga amin'ny tontolon'ny fahadiovan'ny sakafo izay avarotra ny mpivarotra eny amoron-dalana. Fa eo amin'ny lafiny fifamoivoizana kosa indray nisy ny fanapahan-kevitra izay niraisiny avy eo anivon'ny commune Ambonivohitry Mahajanga izay ho an'ireo mpamily bajajy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga no voakasika amin'ity fanapahan-kevitra ity ny famerana ny isan'ireo mpandeha ao anatin'ireny bajajy ireny manoloana ny resaka valanaretina coronavirus izay mbola ao anatin'ny fisorohana ny tsy parihany izany isika amin'izao fotoana izao no antony nandraisana n'izay fanapahan-kevitra izay lasa olana eo amin'ny mpamily sy ny tompon'ireny bajajy ireny nefa ity fanapahan-kevitra izay navoaka ny avy eo anivon'ny commune Ambonivohitry Mahajanga ity fanampanazavana hatrany tsy feno ny versement tsy misy ihany koa ny mpandeha ireo no isan'ny olana sedrainy mpamily bajajy eto Mahajanga tato anatin'ny andro vitsivitsy izay nandraisana ny fanapahan-kevitra ho famerana ny isan'ny mpandeha ho roa ihany. Isan'ny fanapahan-kevitra noraisiny tompon'andraikitra eto amintsika io ho famerana ny mety ho fiparitany valanaretina coronavirus. Ny fandeha lasa bajajy amin'izao iarahantsika malala angamba ity resaka coronavirus ity maneran-tany. Fa noho izany le momba ny resaka versement zany ro tena angatana amin'le patron rehetra eto Majunga. Zay zany mba mangataka mba hoe mba atsasaka 150 000 zany io zany mba iainana antsika anatin'ny 15 jours fa tsy haina koa zay koatran'izay. Fanandrena versement aloha dia tsy tahatra mihitsy salan'izaho manokana zao anatin'ny 2 jours zao manendrika versement 1 jour anatin'ny 2 jours ny any ndraika maray zay vao tatra versement. Ny mpandeha aloha dia tena tsara ho haitsika Majunga eto aloha fa tena tsisy mihitsy le mpandeha. Raha tampoka misy mpandeha anankiray aterina any alavitra be any aterina Andovindro aterina Ambondrona aterina any Sotema olona anankiray nefa zay tsy afaka mandeha olona efatra koa raha ohatra ka mahita olona efatra dia tsy maintsy olona roa ihany zany ho entinay zay zany maximum. Iarahantsika malala moa le zava-misy dia fa izy zay mivoaka zao maraina amin'ny 5 dia miditra amin'ny 7 arivo. Karaha nenazy zao karaha zao zao iboaka zao ariva zao teny patron taminakay 75 000 nambara ny versement nefa zao niboaka nanomboka 11 heures zao vola aminakay zao 30 000 ay atratrarana versement tampoka mahatratra zao zay sanandro 500 arivo 2 arivo farany ambony hoentinay mody lasa tsisy varany boka tsisy le hohanina mihitsy zany sanandro karaha zany zay tsy asa zay nefa tsisy vola hoe mba reserve anay an-trano any dia hohanina nefa angatahana azy zany tena mangataka amin'ny patron bajajy jiaby zany zahay amin'izao corona zao foana ny angatahana azy zahay tsy mangataka le lava be fa tsy haina ndraiky zany le hotohiny fa mba mangataka zany zahay amin'izao mba 75 100 000 zany versement amin'izao zany fa tena tsisy hohanina mihitsy zany zahay chauffeur. Raha tokony sitraka amin'ny fonay zany tsy tokony miasa mihitsy zay afaka tsisy raha hohanay fa noho zahay tsisy asa hafa koatsan'io dia voatery zany zahay manao asanay foana tous les jours zay tsy maintsy miasa foana fa tena fa tsisy raha zany zahay. Anisan'ny iaraha-mahalala moako zao fotoana zao io fotoanan'ity valanaretina ty ka ny aminay bajajy zany tena zavatra manahirana anay zany amin'izao raha fahitanay anazy zany somary lasa aloha be zany filazan'ny commune aloha hoe nametra an'le olona tokony hoentinay satria le olona aloha efa tsy misy le olona efa vitsy dia mbola ny ferana indray tsy maintsy mitondra roaroa fa dia matahotra ohatry hoe mampiombo ny fatahoran'olona zany hiaraka aminay le izy ohatry hoe matahotra olo hoe any amin'ny bajajy hoe misy an'le aretina sa manahoana dia miatakataka le olona. Eto amin'le resaka bazary koa zany mampieritreritra anay ohatran'ny lasa eritreritra anay maninona mora amin'ny fito foana vao mihidy ny bazary na anoany fa tsy hoe aty amin'ny 10 tsy hitanay zany le elanelana satria fotoana tena mahamaro olona amin'ny bazary zany dia maraina amin'ny 6 amin'ny 1 ambin'ny 10 iny
fa am'izao izy mijanona midimy le bazar zany mihidy nefa n'izay bajazy lay zany mitady olona avy any amin'ny bazary reny zao ny sisy andehananay any amin'ny bureau mpanjakana sy ny tariny efa tsisy olona tsisy clientsony de voatery mamonjy an'ireny bazary reny zany zay nefa tsisy ny mpianatra tsy misy koa manampitrotaka an'izay. Isan'ny mampametra-panontaniana ireto mpamily ny fitaterana amin'ny alina raha toa ka misy ny amena ilaina tampoka ny fitaovam-pitaterana. Etsy andan'izay ihany koa tsy misy misokatra ny tobin-tsoloka rehetra rehefa mihoatra ny amin'ny valoralina. Zay ny fitarainan'ireo mpamily bajaja eto Mahajanga manoloana an'iny note zay navoakany avy amin'ny commune Ambonivohitry Mahajanga iny fa ity valanaretina coronavirus ity no vaovao misongadina ary mbola mitana ny sainy maro maneran'izao tontolo izao. Eto indrindra no andraisantsika ny vahiny eo amin'izay pejy ny fahasalamana izay Dr Haja Razafy Mialona avy ao amin'ny sampandraraparitry ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny de eto ankilako eto ihany koa Madame Eva avy ao amin'ny sampandraraparitry ny rano sy ny angovo eto amintsika. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Iresaka mikasika an'le valanaretina coronavirus isika ny vaovao farany ny tarehimarika farany ny tsara ho fantatra ny vahoaka ny Mahajanga omena Dr Haja aloha hitondra an'izay fanazavana izay na ny nasionaly zany na ny regionaly. Misaotra ny hainao manjery Viva nanome sehatra mandraka zafady VRTN fonana tompo tokony ho any amin'ny Viva zay de lasa aty de miala tsiny indrindra. Misaotra nareo nampandroso anay zava-dehibe loatra ny fampahafantarana ny toejava misy mahakasika an'ity situation moa zany lazana azy amin'izao fotoana izao raha ny eto amin'ny faritra Boeny. Ny eto amintsika moa zany ny azo ambara ny voaray farany de ireo lay fikarohana ny olona izay fatatsika fa avy any amin'ireo re toerana na avy any ivelany ka nisy an'ilay atao hoe fikarohana azy ireo mba ho tena hoe mba ho surveillance moa zany lazana azy amin'ny teny baiko mba tena hoe zohina akaiky ny momba azy ka isaorana an'Andriamanitra zany fa de efa hitatsika daholo isaorana an'ireo le force ny gendarmerie sy ny force de police zany sy ny fiara-miasa ny centre de commandement de hita ny olona raiky amin'ny telopolo zany amin'izao fotoana izao no aramaso mandritra ny fotoana zay efa voafetra napetraka atsika hoe efatra amby 10 andro iny amin'ny toerana zay sahazany zany reo olona raiky amin'ny telopolo reo marina fa ny 9 amin'izy ireo zany no efa vita fitiliana ary ny 5 zany no andrasana ny valin'ny fitiliana fa nefa navitana fitiliana zany dia tsy nahitana mihitsy an'ilay solitra retina hatramin'izao dia tsisy mihitsy zany ka confirmé hatramin'izao dia azo ambara zany aloha fa hatreto zany de mbola milamina tsara zany ny fanaraha-maso an'ireo olona reo eto Mahajanga. Ny eo amin'ny sehatra nasionaly moa zany de efa le fanambara omaly zay efa retsika mandrakariva de ny olona vita fitiliana de eo amin'ny 270 ary 320 am'izay zany no atao hoe cas confirmé na hoe positif moa zany fa mampiseho solitra retina de tsy misy zany hoe tahaka ny salama izy zany asymptomatika moa lazana azy eo amin'ny 20 de ny ray moa zany lay manaraka fitsaboana zay efa nanambara omaly fa efa mihatsara ny toe-pahasalamany de mbola tsy misy ny fahafatesana hatramin'izao. Zay ny tsara ho fantatra zany mikasika an'io coronavirus io raha ho antsika eto amin'ny faritry Boeny sy ny sehatra nasionaly araky ny tarehimarika sy ny isa zay nomena fanazavana ihany koa zay nomen'ny Dr Haja teo fa mbola ao anatin'ny fisorohana ihany tsika zao Madame Eva ny tsy pariahany zany valanaretina coronavirus zany ny tsara ho fantatra rehetrarehetra sy ny fanamafisana angambany zay raha ny maromarina kokoa amin'ity valanaretina ity. Misaotra anao na ny fitenenana ombako manana ny arahaba zay nataony docteur namako teo ary mbola misaotra ny télévision amin'ny RTN nandray anay. Ny anjara fitenenako moa ao amin'ny membre amin'ny comité de vigilance contre lutte contre ny coronavirus ny tenako dia manana anjara andraikitra koa ho fisorohana sy ho fiarovana an'izay zava-misy zay
araka ny toatontanisa zay nylazainy dokotera teo dia mbola tsy nahitana ny cas confirmé eto amintsika kanefa na izany ary dia mbola miady amin'izay aretina tsy hita maso zay isika dia ny fisorohana voalohany indrindra ny confinement zay efa napetraka ho antsika rehetrarehetra dia misy ihany le fombafomba mahazatra zay mandeha matetika amin'ny hainao manjery dia ny fanaovana ny sasatanana matetika amin'ny rano madio sy savony fa fanasana tanana io zany raha matetika dia tokony isaka ny 12 minitra raha ohatra ka mandehandeha na mahakasikasika zavatra ary indrindraindrindra ho an'ny alohan'ny ampidirana zavatra ambava dia tokony ho sasana ny tanana eo ihany koa ny mampiasa ny le gel désinfectant fa roa manaraka an'izany dia ny fanampenana ny vava amin'ny lantsotsandro ohatr'izao na mikohaka na mievina dia eo ihany koa ny fanajana ny elanelana 2 metatra io elanelana 2 metatra io moa dia naizanaiza misy ianao dia tokony hajaina atao fahazarana hisorohana ny pitodrora sy ny pitiky n'ilay microbe na ny virus dia eo ihany koa ny fanaovana nyity le hoe mikoso maso sy misikotra orona matetika atsika raha vao nareny le varanaretina dia ohatrany manana tendance kely te hisokotra orona ohatra mangididy ny orona sy ny maso dia iny ny evitena indrindra dia ny manaraka an'izay ny mandrora sy ny mandreoka eny an-dalambe dia farany moa zany tsy hoe farany amin'ny zavatra lazaiko aloha fa eo amin'le fomba fiarovana dia misy an'le ligne verte zay fiantsoana eo ny laharana maintso 910 ho an'ny fahitanao sorisorotra aretina mahakasika an'io dia 910 fa raha misy kosa an'le hoe zavatra efa tranga efa hita angambany dia le 913 dia ho antsika rehetrarehetra atao mahajanga mbola misy ihany ny olona mandehandeha any zay tsy fantatsika na ny hidy ara ny lalana mety misy olona nandeha tongotra tsy fantatsika zay hoe fieviny mampiaya dia tsara mampilaza ny tompony andraikitra eo akaiky atsika dia ho antsika ankizy na ny ray aman-dreny ihany koa manao ny confinement tsika ho an'ny 15 jours dia ho avy ny sabotsy sy ny lahady zao sao dia maro ny mieritreritra hoe ho any amin'ny plage fa tokony evitentsika ny mandefa ny zanaka ho any amin'ny plage fa tsy tokony ho any mihitsy fa mihidy ao anatin'ny trano raha te hiaro nyity valana retina ty tsika hiala ny fitaintainana sy ny aya dia alao angambany miaro an'izay araky nambaran'ny dokotera teo moa zany raiky amin'ny 30 le olona zay anaovana mise en quarantaine zay ny filaza azy ny 9 efa vita fitiliana fa ny 5 ambiny mbola andrasana ny vokatry n'izay fitiliana izay ary am'ireo 9 reo dia mbola zany hoe tsy nahitana n'le coronavirus tsy zay dia tsaro fantatra dokotera ahoana marina mety ho fisehon'izy ity dia eo amin'ny 4 andro na ataontsika hoe 4 herinandro vao miseho amin'ny olona anankiray le izy misaotra to fanamariana fotsiny zany fa mety mba hampazava azy amin'le olona raiky amin'ny 30 zany dia vita fitiliana avokoa fa nefa nazona valiny zany le 9 dia amin'ny 9 dia mbola tsy nahitana fa le 5 andrasantsika ny valiny zay ngamba ny fanamafisana araka ny volazanao zay lay fisehon'ilay sorotra aretina izy moa maha virus azy dia ndraindray taferitreritra hoe mitovitovy amin'ny grippe tsika moa zao anatin'le épidémie saisonnière de grippe mahazatra isan-taona dia misalasala ny hoe izy ve zany sa manahoana fa voalaza araka ny fomba fisehony mafana hoditra dia mikohakohaka dia seposepotra zay zany no tena endrika anankiray voalaza araka ny zay nambara zay tsy maintsy zay no ambaratsika ka reo fambara reo zany raha miseho amintsika mafana hoditra ianao mikohakohaka ianao dia tady seposepotra ianao dia tsara araka ny tenin'ny namantsika teo manantona tobo-pahasalamana haingana mba ho raisina an-tanana ary anaovana an'izay fitiliana zay mba ho fisorohana eny tompoko eny ary tompoko niafatra amarana antsika nyresadresaka ina madame Eva zany niafatra avy ety amiko angambany dia ho antsika olo-pirenena malagasy ny fahatongavana saina angambany tena zava-dehibe andrasana amintsika amin'izao fandalovany ty valana aretina ty samy miasa ny iantrekany zao zavatra zao daholo tsika rehetrarehetra ao ny mpampidibola mety tapaka finanana ao tsika rehetrarehetra maro ny zavatra misy fiantraikany amin'izao fandraisantsika fanapahan-kevitra zao
kanefa raha miafy kely fotsiny tsika ao anatin'izay 12 andro zay a dia ahazo mivokatra tsara ka tsika malagasy rehetrarehetra zany a dia tokony a samy ho tonga saina satria ny olona anankiray fotsiny raha vao mipitapita dia mamindra amin'olona marobe dia zay angamba no teny avy ety amiko. Docteur eny tompo ny teny marina moa zay dia manamafy mandrakariva ny fiteny baiko moa dia manao hoe portage sain zany hoe io virus io a dia olona indraindray mety mbola salama vatana ny fahitantsika azy fa efa mitondra ilay tsy mokaretina ao anatin'ny 4 andro izy vao mety hipoitra zay zany ny fitrangany anefa izy koa fantatra fa maharitra ela 5 andro eny amin'ny taratasy eny amin'ny vola eny amin'ny rehetrarehetra eny e dia zay le mahatonga antsika milaza foana hoe ahena mihitsy le mety isiny fifindrahany zay otrikaretina zay dia manamafy mandrakariva le mba hiafy aloha tsika ao anatin'le fipetranapetraky ny fanjakana le 5 andro. Eny tompoko tsy aivina ihany moa zany fa ny avy ao amin'ny sampandraran'ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny Docteur Ajarazafy tsy mialona sy ny avy ao amin'ny sampandraran'ny rano sy ny angovo eto amintsika Madame Eva no ny vahiny teto tamin'ity antoandro ity mbola niresaka mikasika n'ilay valanaretina sy ny fisorohana momba n'ity coronavirus ity no antondian'izy ireo tamin'izany fotoana ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio télé nakay izany. Mirary sotompoko misy ny filazana zay ovakina amintsika. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo avana sy tapaka sy namana rehetra efa ny avamalalanay Razafy Arso Emilienne dia nidomandry teo amin'ny 70 taonany omaly tokony tamin'ny 4 ora maraina ny manao ny filazana dia ny zanany sy ny zafiny iray manontolo ary ny fianakaviana rehetra ny razana kosa dia retantory eo ampitan'ny polisy ny fipandroany ary ny fandevenana dia atao rampitso amin'ny roro asasany any amin'ny croisement ny Bonamary misaotra tompoko. Lafim-baovao hafa ihany koa no entintsika no izany n'izao fotoany fampalalam-baovao izao tompoko lasy tompoko vavy hentitra ny fanaraha-maso ny sistany zay misy eto Madagasikara efa tsy nisy ihany koa ny sambo zay any ivelan'ny Madagasikara zay afaka miditra eto amintsika amin'izao fotoana izao noho ny zay resaka fanaraha-maso izay mitondra fanazavana ity fanadiadiana zay iarahantsika amin'ny Judith Rakotovao ity. Sambo iray lehibe avy any Maintirano faritry Melaky Kea Delphini no niditra teto tapin-tanànany Mahajanga ny aliny alakamisy 9 martsa 2024 ary tsy navelan'ny voaka avokoa na ny mpandeha na ireo mpiasa tao fa tsy maintsy mandalo fisavana sy fizahana ara-pahasalamana mba ho fiarovana amin'ny aretina coronavirus. Natao izao noho ny fanaraha-maso amin'ireo sistany atao anatin'ny faritany Mahajanga. Niala tagny zay tamin'ny larobia hariva 17h dia nisy fisavana moa tamin'ny maraina hoe désinfection sy ny namany fa tamin'ny lalany lamina tsara tsisy narary tsisy nanino ateto matinady zay avy teto minuit dia nanao mouillage d'arry zao moa zay nitsofoka tsy maintsy manao formalité aloha zay ny marimarina satria zay raha taky ny fanjakana ny afantarana zay mba misy hafanana na ino vita zany ny raha ataon'ny dokotera zay vao mamela dokotera mialana reo miala am'izay zay. Miisa 720 ny fitambaran'ireo olona tao anatin'ny sambo Kea Delphini ity avy any amin'ny faritry Melaky. Atreto tsy mbola misy ny trangana aretina raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Izy ity moa zany toromarika avy amin'ny le comité opérationnel de commandement fa hoe tsy maintsy atao contrôle ny sambo rehetrarehetra miditra eto amin'ny faritra Boeny zany mba ho fitonjovana amin'ny fahasalaman'ny mponina eto Boeny. Fa en principe zany izy ity tokony ny sambo avy any ivelany ihany no anaovana an'izao zavatra zao iarovana ny sistany Madagasikara fa amin'izao fotoana zao dia tsy maintsy ataonay daholo eto amin'ny frontiera na sambo na botry na vedety mba ho fiarovana ny vahoaka, fiarovana ny sistany.
atreto aloha mbola tsisy ohatrany hoe fisehoana sehona trangana retina hita hatramin'izay fa normal daholo ny rehetrarehetra isaoran'Andriamanitra. Foana avokoa ny fitateran'olona an-tanety mivoaka sy miditra ny faritry Boeny amin'izao. Mbola tsy misy fiovana ny fitaterana an-dranomasina miainga avy eto Mahajanga makeny Katsepy, saingy misy kosa ny fanaraha-maso. Lafim-baovao avy any amin'ny fokotany ny mahavoky atsimo iny no entsika anomboana ny hoentsika anohizana ny fotoany fampahalalam-baovao. Misy ny fitaraina izay nataon'ireo vahoaka eny amin'izany fokotany ny mahavoky atsimo zany mikasika resaka lalana izy ity, ny fanampenana ny lalam-bahoaka, eo ihany koa ny rano izay mikorina mandalo amin'izany lalana izany izay miteraka ny fahasimban-dalana mampitaraina nyreto vahoaka ao amin'ny vakiparitra fahatelo fokotany ny mahavoky atsimo ireto. Crépin Randrianjafy. Mitaraina ireo abeantitra mpisotro ronono, mpandray vola ka alefa virement any amin'ny banky eto Mahajanga ireny. Misy amin'izy ireo mbola tsy navoray izany any amin'ny banky izay tokony andraisan'ny volany. Zay beantitra eto Mahajanga na hoe pensionnaire zay manao virement bancaire amin'ny dia mitaraina sy malahelo satria hatramin'izao dia mbola tsy tonga ny karamanay. Mampalahelo anay nefa dia ireo manao virement bancaire amin'ny banque raha vazo dia efa tonga. Zay ny premier point atongavana eto. Second point, mampalahelo anay koa ny ataon'ny benny satria maka attestation de non-engagement any aminy dia miandry enim-bolana zay vao azo. Zay tokoa nampitongavana eto. Le farafatarany 25. Le 20 zay fa mahazo 18 na manay amin'ny trésor mahazo, le 20 zay mahazo na 25 farafatarana azahoana ato. Jusque le 26 zao androany tsy mahazo vola zay. Mazava ny fanazavana avy ao anivo ny tahirim-bolam-panjakana eto Mahajanga fa misy fiantraikany amin'ny fandraisam-bola ny sasany amin'izy ireo ny fanaovana service minimum ho an'ny fanefam-bola amin'ny ankapobeny any amin'ny trésorerie Antananarivo. Na izany anefa efa voavahy io olana io nanomboka androany. Izy io raha resaka fisotrono dia zavatra tsara ho fantatra voalohany dia tena tompona andraikitra voalohany any amin'ny pairie général Antananarivo. Fa raha virement manokana zany hoe le zay mandray fisotron-dronono amin'ny alalan'ny virement bancaire dia ny andraikitrinay aty amin'ny trésor Mahajanga dia manangona le certificat de vie isam-bolana dia mampiakatra any azy any amin'ny pairie général Antananarivo. Ka eo ataoko hoe mety zay angambany satria raha tsika mahafantatra ny zava-misy amin'izao fotoana zao raha ny any Antananarivo dia napetraka hoe olona 3 isako ny bureau miasa amin'izao fotoana zao. Zany hoe tena service minimum tokoa. Ka fieritreretako azy dia mety zay no mahatonga ny fahatarana kely. Nanomboka Omaliriva dia efa nisy tamin'ireo beantitra mpandray fisotron-dronono ireo no efa nahazo ny volany. Mazava izany fa efa voavahy nanomboka androany ihany koa ity olana ity. Nahitsinao tany atokantrano avetrany fa ny vaovao mikasika n'ilay fahatarany ny fandraisana ny volan'ireo beantitra no fanadihadiana izay narahantsika teo niaraka tamin'ny Crépin Randrianjafy no nitondra an'izay fanadihadiana fitarainan'ireo beantitra izay nisany koa ny fanazavany tompona andraikitra moa izay voakasika amin'iny fahatarany vola teo iny fa arahantsika avetrany efa vonao ambadika ao ny vaovao mikasika n'ilay mahavoky atsimo ao amin'ny vakiparitra fahatelo fitarainan'ireo mponina ao an-toerana mikasika ny fanampenana ny lalana eo ihany koa ny rano maloto izay manimba lalana amin'izao fotoana izao. Crépin Randrianjafy hatrany nitondra ny fanadihadiana. Mampitaraina ny mponina eto mahavoky atsimo indrindra fa amin'ny tapany andrefana ity ny rano mivalana tsy mahintany tsy asara. Voalazan'ireto mponina ireto fa tsy vitany rano mivalana fotsiny ity mandalo ity fa maimbo ihany koa izany hoe rano maloto. Manimba lalana izy ity ary manimba ny rivotra iainany mponina eto ihany koa. Aha eto toboka amin'ity secteur misy anay ity dia mena me rano maloto avy any amin'ny magnara-penitra
ka mivarina ty aminay ty eto manazaza madinika eto mivaritra eto mipetraka mivarina aminay ty ny rano malotony magnara-penitra dia le hôtely ambony ary koa mbola mandalo toa ny rano malotondreo ka mba mametraka fitaraigna aminareo manam-pahefana hay tompoko e mba hikarakaranay amin'ity lalananay ity lalan-dranonay ity ye gnaretina tosy e coronavirus tosy efa magnadary matatra hay ya ezananay sy dinindreo sy zoboka amin'ity rano maloto ty izy ty taloha dia tena maina ary tena nadio fa zao ataon'ny olona fanariana rano maloto zany le izy dia tena mandreraka na dia mandeha nazy ary miteraka aretina zany le izy ka zay zany mangataka mba jereny fampitondra fanjakana ambony eo zany zavatra izy satria ny aretina zao efa raha mahita zany zay ka zay tompoko ny fangatahanay tsy vitan'izay ihany koa fa mampitariana ny mponina amin'ity manodidina ity ny fahadiboana mahazo azy ireo amin'ny fotoanany rotsakorany na orana adiny ray fotsiny aza dia divotro ny rano ny toera-ponenany tsy mbola nisy fanampiana azon'izy ireo raha ny filazany malahelo zahay rano tefa raha segny isan'andro antegna mba olombelo isan'andro eto rano tsara afaka sery tsara afaka koaka ya aretika zao magnadary zandra mampalahelo zahay to double lava mbo zavanare fanjakagna zay to fa mampalahelo amiagna fagnampiagna tsara hitako fagnampiagna jusque niany farany zafikely aretika indesin-drano agny tsy hita zandra mampalahelo zahay oeto zanako jiabe dobo zay ty rehefa vorana mba jerenare mpitonja fanjakana zay dobo na dia orana tapakanjo foana fa mivanianay rano zay misy zaza kely mba jerenare mpitonja fanjakana zay ty e dobo mavoka atsimo sectera 3 mba jerenareo mangatika amin'ny tompon'andraikitry ny be masy araka zany sy ny tompon'andraiky mpanjakana eto Mahajanga ireto mponina ireto mba hijerakaiky ity rano mivalana ity fa indrindra manoloana an'izao fianaky ny valinaretina coronavirus izao mba hialana amin'ny fisian'ny valanaretina hafa indray azo ny mponina eto amin'ny manodidina. Averina vakina ny filazana izay voaraintsika amin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo avana sy tapaka sy namana rehetra efa ny avy-malalanay Razafiar Soa Emilienne dia nidomazy teo amin'ny fafitopolo taonany omaly tokony tamin'ny 4 ora maraina ny manao ny filazana dia ny zanany sy ny zafiny ray manontolo ary ny fianakaviana rehetra ny razana kosa dia retantory eo ampitan'ny polisin'ny fipandroany ary ny fandevenana dia atao rampitso amin'ny roro asasany any amin'ny croisement ny Bonamary misaotra tompoko. Hoeny amin'ny distrikany Mahajanga faharoa isika betsaka ny tsao sy ny torohevitra diso momba ny fiarovana amin'ny aretina coronavirus. Izay no mahatonga ny mpitsabo ao amin'ny distrikany Mahajanga faharoa manentana ny rehetra mba anatona ny tobim-pahasalamana amin'izao zava-miseho mandalo eto amin'ny firenena izao maka fanampanazavana sy mandray ihany koa ny toromarika momba ny fisorohana amin'izay valanaretina coronavirus izay. Judith Rakotovao. Nampitomboana ireo mpitsabo andrainy marary ho an'ny distrikany Mahajanga faharoa ary misokatra avokoa ny tobim-pahasalamana rehetra na andro na alina. Manentana ny olona mba tsy hiain'ny tsao fa anatona mpitsabo avy hatrany ny tompon'andraikitra raha toka misy trangana tsy fahasalamana. Voalohany dia misokatra ho antsika 7 andro, 4 ora ny tobim-pahasalamana rehetra ato anatin'ny distrika Mahajanga faharoa afaka mandray antanana antsika amin'izay trangana aretina rehetra mety iseho. Dia aza rebireben'olona mihitsy amin'izao fotoana izao hoe aty misy fanafody mety mahasitrana na ty fanaty zavatra ty ho ano dia ho sitrana nareo raha voan'ny coronavirus fa ny zavatra tsotra indrindra dia manantona ny tobim-pahasalamana izay efa manana ny toromarika rehetra mahakasika sy ny fomba fiarovana rehetra hoentina hiadivantsika amin'izany coronavirus zany. Ampahafantarina antsika eto hoe inona moa ilay fiarovana tokony ataontsika tsirairay avy. Voalohany dia rehefa miresaka dia tsy mifanatrika amin'olona elanelana 2 metatra farafahakeliny. Dia rehefa mihevina na mikohaka dia tsy tanana no ampiasana fa kio no aforotra eo amin'ny vava sy ny orona. Rehefa mifankahita dia tsy mifandray tanana na mifanoroka ary manasa tanana amin'ny savony matetika
izay ny tena fiarovana mahomby fa raha vitatsika zay de lavitra tsika coronavirus fa tsy mihinan-kinana zavatra rehetrarehetra atoron'olona io. Manamafy ny mpitsabo fa tsara ny mampiasa tapimbava raha voatery mifanakaiky amin'ny olona. Marihana nefa fa tsy maintsy soloina io tapimbava io isaky ny adiny 3. Ny fanarana ny fepetra rehetra trano no zava-dehibe. Tsara marihana araka amin'ny fanambaran'ny filoham-pirenena omaly de mbola tao amin'le natao testa de mbola tsisy pozitifa aty Majunga, zany hoe tsy mbola misy cas confirmé na coronavirus. Na izany na zany anefa satria efa ady no atrehana de miomana isika ary miaro tena amin'ny mba tsy hatafidirana zany coronavirus zany sy avoan'izany olona marobe raha sanatria ka tonga eto Mahajanga indrindra fa Mahajanga faharoa. Mitaky finiavana sy fandraisana andraikitra avy amin'ny olo-pirenena tsirairay ny fiarovana amin'ity aretina coronavirus ity. Vaovao avy any anivy ny fokotany kosa no entitsika no izanazy ao amin'ny fokotan'ny Antany Masaja ao zay notsidian'ny mpanao gazetinay sitraka Raharonjatovo amin'ity fanadidina manaraka ity mandray ny andraikitra tandrify azy ihany koa ny avy any anivy ny fokotany manoloana an'izao resaka valanaretina coronavirus izao. Misy ny fanaraha-maso an'ireo vahiny zay miditra sy mivoaka any anatin'ireny fokotany misy eto Mahajanga ireny. Isan'izany ny ao Antany Masaja sitraka Raharonjatovo. Hoarahy maso avokoa ireo vahiny miditra eo amin'ny fokotany Antany Masaja manomboka izao. Nanome lalana ny chef secteur natanteraka izany ny fokotany ao an-toerany ahafahana mahafantatra ka mora andraisana fepetra malona izao fiparitahan'ny valanaretina coronavirus izao. Eo ihany koa anefa ny fanetana ny isan-tokantrano mba anatanteraka fanadiovany izay nataon'ny chef fokotany. Tanana zany nataoko ary izy ity moa fa nataoko amindreo mpiara-miasa amiko ny chef secteur pary telefona zay zany raha vao misy zavatra tsy manjary ohatra hoe vahiny miditra tsy mazava ny fahadiovana ny tanàna de eto zay zany de manetana atsika vahoaka zay mahita an'izao fahita lavitra zao diovo ny tanàna atsika indrindrandrindra ny lalana manoloana anareo iny lalana andehanan'ny vahoaka rehefa manolotra tananareo de mba diovina. Eo koa fanetana hitatsika fahita lavitra reny fanasana tanana amin'ny savony sy ny sisa izy moa mba manarana reo zany fahita lavitra tsy ho tany sako eto aby satria efa ny filoham-pirenenantsika miseho tele amin'ny 7 alina de mba manara tele fa tsy tsara atsika so de miatra amintsika ty le izy de eo tsika voataitra le olona miditra aminareo misy zany tena mafisiko eto hoe raha misy vahiny tsara mampandrihan'ny tompon'andraikitra akaiky atsika fa tsy tsara so de olona io mitondra naretina io de hiparitaka amintsika eto. Izao fepetra izao dia tsy natokana ho an'ny fokotany Antany Masaja irery ihany fa ho an'ny fokotany rehetra mihitsy ary indrindra ho an'ny olo-pirenena rehetra tsy ankanavaka. Alohan'ny anoizantsika ny vaovao manaraka hovakina indray ny filazana. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo avana sy tapaka sy namana rehetra fa ny avy-malalanay Razafy Arsoa Emilienne dia nodomandry teo amin'ny 7 taonany omaly tokony tamin'ny 4 ora maraina. Ny manao ny filazana dia ny zanany sy ny zafiny iray manontolo ary ny fianakaviana rehetra. Ny razana kosa dia retantory eo ampitan'ny polisy ny fipandroany ary ny fandevenana dia atao rampitso amin'ny roro sasany any amin'ny croisement ny Bonamary. Misaotra tompoko. Fa manoloana ny zavamisy eto amin'ny firenena malagasy amin'izao fotoana zao mikasika an'ity valanaretina coronavirus ity dia manolotra tsena mora ho an'ny vahoaka malagasy ny avy amin'ny fitondram-panjakana. Isan'ny mahazo tombony amin'izany tsena mora izany ny ao amin'ny distrika ny Soalala eto amin'ny faritra Boeny izany araka ity fanadihadiana ity fa efa tonga ao ny entana amin'izay tsena mora izay.
vary enjatogony sy menaka no natolotry ny fitondram-panjakana ho an'ny vahoaka ny soalala anatanteraina ilay tsena mora ny antoerana ankehitriny. Fitsonjovana ireo vahoaka amin'izao fotoatsarotra izao no tena antony raha nambara nisy olombavamboaka voafiditra ny antoerana. Vary 32 tonnes avy amin'ny président Rajoel avy amin'ny gouvernement. Satria amin'ny fotoatsarotra ohatran'izao ny tena ijeren'ny vahoaka ny olomboafidy ka amin'ny mahasolombavamboaka ny soalala ny tenako dia tsy mitsahatra rehefa misy maharary ny soalala dia mitady vahaolona aingana. 32 tonnes entana io 600 sac vary sy menaka 200 carton. Vary mora izy io tsena mora avy amin'ny président Rajoel. Isaorana président Rajoel sy prime ministre. Izy io dia efa nalefako spesialy amin'ny vedety ny 80 gony na 60 sac satria nahazo tatitra ny solombavambahoaka fa tena tsisy vary, tsisy foto-sakafo ny malagasy any Soalala, zany hoe crise tanteraka ny vary. Dia namaly avy hatrany président nanomeny io vary io, nanomeny io tsena mora io, zay ho sokafana amin'ny fomba ofisialy tsy hoe any Soalala. Ty zany hiala izy ty dia ho tonga any amin'ny Sabotsy. Ka izy io dia tsy hoe Soalala rery any ville fa ho an'ny district ny Soalala. Misy ho an'ny Andranomavo, io maire any Andranomavo efa nimobilizena atonga azy any Andranomavo. Misy ny Antsakomileka, misy ny Ambohipaky. Dia zay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy ny mahasakazo naroso raha eo amin'ny vaovao no resahana tamin'ity zoma fa 17 ny volana martsa 2024 ity teto amin'ny radio telenakay. Mankasitraka antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ny fotoana ary misaotra ireo namana mpanao gazety, namana teknisianina mpiaramiasa eto amin'ny radio telena ihany koa, zay radio telenakay ihany koa izay nanampy ka nahafahantsika nanome Andrena Tsipriam-baovao teo ireny. Amin'ny 7 indray ny vaovao amin'ny fitenim-paritra avy any atsiomon'ny Madagasikara no anarahantsika n'izany vaovao amin'ny fitenim-paritra izany. Ametrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lahy sy tompoko vavy. Veloma tompoko. Ingeco, une marque accessible à tous. Solide, robuste, unique. Gamme complète et pièces de rechange. Outillage, pince, clés, tournevis, perforateur, marteau-piqueur, masse, groupe électrogène et équipement de sécurité. Matériel électro-portatif et accessoires, perceuse, meuleuse, ponceuse, scie électrique, outils de mesure, électricité, jardinage, tondeuse à gazon. Ingeco, disponible chez Quincaillerie Fibassom, Majenga B 17 rue de la République. Fibassom vous a présenté Nivovo.